Faly miarahaba antsika rehetra rehetra tompoko any an-tokantrano tsirairay avy. Dia raikitra moa izy ity amin'ilay concert-nay amin'ny 17 novembre, dimanche après-midi io, ao amin'ny CCSK Antanimena. Ka dia manasa anareo rehetra ho tonga maro. Ireto izay telolahy moa izany dia efa vonona. Vonjy ato io. Ie, manao salut antsika rehetra rehetra. Efa tonga moa le rangahy ty avy any lavitra any, avy any La Réunion. Mifanotrona moa zany izahay telolahy anatin'ity zavatra ity. Izao zany ny porofo hoe hay aloha misy le zavatra satria efa tonga mihitsy ity rangahy ity. Dia ny deux, izao koa manaporofo hoe anatin'ny fiomanana koa izay. Dia rehefa manao zavatra moa tsika izany dia ezahana hoe atao tsara foana izany ny zavatra rehetra izay atao. Dia manasa antsika rehetra rehetra na ny mpankafy an'i Oliva izany an, mpankafy an'i Poisson Shark, mpankafy an'i Njakatiana, tongava fa heverina fa hahafinaritra ny fiarahana amin'io. Mbola misy artiste hafa miaraka amintsika. Aa i Ariane ho avy no invité izy an, ary misy artiste avy any avy any La Réunion koa Segatier avy any izy, Fred Flavie ny anarany, ho avy izy. Zay koa raha tratran'ny surprise Ho avy izy. Tonton Fa, Tonton Fa koa ao, Lily, Manitra, Njara. Wow. Ho avy, maro maro be zay avy any fa dia fety be izay manasa antsika. Sa ahoana zandry? Ie, fa raikitra ity fa dia tongava daholo tsika rehetra rehetra e.